Tantara nosoratan'i Mamitiana Jeremie. Vita soamatsara ihany ity ny raharahantsika ry Max a! Tena feno ny hafaliako akia! Eny hoa akia ry tiako a! Tontosa ihany na dia efa somary nanano sarotra aza e! Fa raha tsy nisy koa anie ny fifankatiavantsika, hum, hitako hoe tsy vita ohatr'ireny iny e! Hay! Aiza koa moa nisy olona tsy mpifankatia nefa hivady izany ka! Tena misy ka! Ireny vady atolotra ireny ohatra. Mhm. Mety tsy mifankatia akory zareo fa hoe izay ny fombafomba sy ny lalàna napetsaky ny lehibe. Mety misy fitiavana ihany kosa aloha na izany aza e! Fa na izany aza dia tokony mba avelan'ireo ray aman-dreny hanana ny safidiny kosa ny zanany e! Aiza kosa ve ki dia hoe vady atolotra mihitsy? Ka reny anie akia ry Léa misy politika koa e! Fa politika ahoana koa izao izany ka? Ohatra izao hoe samy manamanana ny roa tonta dia izay no atambatra na koa hoe misy vola na zavatra tsy voaveriny dia zanaka no atao mpivady, atao takalony. Dia izay tokoa angaha? Fa aa na izany aza tsy mety amiko kosa ny tahaka izany e! Angaha moa zaza ny olona no tolorana vady ka? Ko raha tsy goûter io ka hoe ity no sahaza anao. Sady mandrakizay ange io ry Max e! Ko raha tsy ity ndry ko. Fa arahabaina aloha e! Hitako hoe tena nafana be ny resaky ny mpivady vao zany a! Amin'io resaka tsy tokony ho resahana amin'izao andro fety be izao. Ah, elah koa lesy dia manapaka resaka mbola matsiro be tsy. Fa misaotra ihany aloha e. Tongava koa lesy nenareo a. Eish, mbola ho ela aloha izany e. Aiza. Ie, ny anareo aloha ity no efa makotrokotroka be dia mitsiriritra e. Miteraha fitolahy fitovavy e. Aza dia hozonina kosa na amin'izay a. Aiza no hahavitana an'izany? Ohatray! Vavy be io koa ve ndry dia tsy hahavita an'izany e? Sady monsieur l'inspecteur koa tsara karama. Tsy vita marina e! Ko raha tsy olona taloha ka latsaka 14 be izao. Eny tokoa lesy eh, tsy tafy izany ka. Vita ho azy izany. Fa na zany aza dia zay tratra atao e! Fa andao tokoa tsika malala mba handihy fa tiako be zany hira zany a! Ka mbola handany mandeha grama rahampitso miaraka amin'i Ralexy eto anie akia ry piso e! Andao moa fa avy eo zany e! Andao! Mandehana hono Razoky e! Avy eo tokoa zany! Ary mba moramora ihany lahy fa jereo ity izy ato anatin'ity robe lava be ity! Ohatran'ireny. Inona indray izao ka? Ataovy moa fa mbola ho hitako koa ny mariazinao. Asa re mba hatsindry ahy ve? Andao re fa vita ihany le hira. Ny vazivazin'i Ralix ve moa ho vita e? Lasa lesy aloha zay e. Ok lesy e. Ka efa nomanina efa ela kosa anie ity ry Lix fa tsy hoe programme petatoko e. Dia ahoana izany? Izay ve lesy efa mba nanantena hoe afaka ny mba hiaraka aminay ialahy? Ka tsy afaka aho ah! Sady nareo koa ve no vita raharaha dia za no hiaraka any e! Tsy mety lesy zany e! Fa aiza le princesse kely iny ka? Ohatran'ny tsy ho faty ery mantsy le tamin'iny ko! Eny tokoa! Tairo Antsohihy dia miaraka tsika e! Sady tsy mbola tara anie e! Tena mifona marina e! Fianarana anie hoa ny antony hijanonako ry zareo e! Fianarana tokoa ny lova tsara indrindra ô! Amin'ny manaraka aho mandeha e! Tena tsy tratrako ity indray mandeha ity marina. Ok ary lesy a! Atao ahoana moa? Eto ambafaka ary ny tenanay e! Fa aiza tokoa izany kally iny e? Christiana moa? Any an-tranony izy ko! Aiza indray ary moa e? Hein? Ary andao amin'izay andeha fa ela be izany e! Hein? Sirasira lesy Ralix a! Soava adia nareo e! Tsy aleo ve mba mijanona kely tsika chérie a? Ohatray. Fa misy inona? Euh, sa poritra ianao? Ah, anka, tsy izany fa noana be aho ah. Hum, andraso ary e. Sady toeram-pisakafonana rahateo eto. Tena noana tokoa aloha fa dia maika ny tonga any fotsiny. Ary aleo atao mahasesy ny tsaretsy ny fiara aloha. Hum, eto tsika nijanona re ah. Ie, mety eto ka. Sady io aloha io ary efa misy hoteliko. Andao ary zato izy e. Mbola lavitra ihany iny lalana iny a. Vao eto manerinerina. Fa ny firy tokoa aloha izao e? Amin'ny 9 ora latsaka kely izao ka. Ary mivoaha tao anaty fiara tao re ianao fa ela be a. Sady noana izay. Izay ahoana koa fa tsy azoko. Andray kosa ry Max. Adinonao sahady angaha ny fisian'ity zanako ato an-kiboko ity? Sao mba tsy rariny kosa e? Hay tokoa moa. Ndry koa ity toa lalina ka. Angaha io efa mihinana ka. Tsy vao roa volana ve io izay raha misy e? Jereo moa izany iziko. Tsy fantatro akory hoe firy volana. Dia inona izao ilay mampilongilongy eo ka? Hum? Eny hoa e! Andao re fa aza dia be dongy eo ry ry a! Aha! Ianao koa ka! Fa inona no mampijanona anao e? Andraso aloha hiantsika elan'i Ralex ary e. Fa maninona koa ary le riny tsy mamelona foana e? Sa hum tena zay mihitsy ka. Fa misy inona? Tsy efa mivavaka indray ve izao le bandy iny izay e? Ese, tena voasakay teny mihitsy aho. Izy koa aloha dia tena tafalatsaka be mihitsy e! Tsy avelany izany io na efa misy trano vaky aza. Tena trop. Fa dia tena mandeha tsara kosa aloha ny fiainana e. Za aky mba nanandrana nivavaka fa hum tsy hitako akory izay fafiny. Misy kosa e! Elah no tsy zatra. Nozary neny ihany aho taloha fa nivaralila ihany vao nahazo findaiko. Eh! Hadalana kay ny endriko. Tsy tokony manankina fiainana loatra ao amin'io mihitsy. Aiza ve ka raha tsy hoe TikTok dia Facebook. Hum, tena asio fetrany ihany na izany aza ka. Eii! Fa toa lasa be fananarana be koa ialahy izany ka. Ka marina anie izany ry Léa e. Voaray re izay e! Ary andao amin'izay ka. Olona mbola mifantoka be ihany koa ny hijanonana ela eto. Ary aleo amin'izay miverina matory ka. Fa firy tokoa aloha izao e? Hmm, amin'ny iray ora sy 28 minitra. Ary tena naharitra kely kay ilay vavaka natao teo iny e. Eny e, fa tena hitako hoe sambatra mihitsy aho izany. Ah, somary nahavizana ihany aloha iny androany iny e. Dia sanatria ve ka hiteraka fitokonana ity vatsim-pianarana mbola tsy azo ity e? Aza misy anie izany. Dia efa kinina amin'Andriamanitra hatrany io e. Fa andraso tokoa e. Ary ohatran'ny nisy niantso aho kay. Tena i Ramax ity. Fantany indray angamba fa mifoha rehefa amin'ny ora tahaka izao dia niantso izy. Eh, aleo maka aina fa mety efa eny ambony familiana indray izy izay. Efa tonga tsika aty ty ry malala. E, mifohaza teo fa inona ary ty? Ay tonga sahady. Fa amin'ny firy izao ry Max? Efa amin'ny efatra ora sasany anie izao e. Dia ahoana? Hisotro kafe sa eh, hiandry mazava dia hitady vary? Misy mpivarotra ihany mantsy raha ry tazako ireko. Aleo aloha asiana mafana ihany ny kibo e. Mahamirifiry ihany mantsy ny fanalako. Hmm. Ka andao ary e. Aleo ahidina tsara fotsiny ity fiara ity. Hmm. Salama tompoko. Euh, misy kafe ve? Mba hafa koa ity rangahy ity ka. Maso toa mivandravandra ilay potsaka. Nify mirangaranga toy ireny vampire ireny. Sady ity ve tsy mpamosavy e? Misy vakana misy tandrok'omby eny am-bozonana iny. Marina mafy tsy mangorintsina mihitsy aza izany marina a! Io akia ataovy ry malala teny mbola mafana a! Inona ary ity? Léa a! Fa inona ity mahazo anao e? Jereo fa mangovitra be ndry. Fa misy inona e? Léa? Efa in'efatra izay no tsikaritro manopy maso ahy ity lehilahy antitra ity fa velony foana ny masony raha sendra tazako izy manara-maso ahy. Fa misy inona ary e? E! Fa ahoana e? Fa misy inona? Toa mihovitrovitra hatramin'ilay kaopy eny an-tananao mihitsy. Aa! Lanio haingana io dia andao any anaty fiara e! Mangatsiaka koa angamba dry io. Ity re ny volanao radada. Angaha dia tsy misy afa-tsy ireto vola vy ireto ka. Hay! Eny ary e. Ary andao handeha fa tsy ao mihitsy anie ndry izany e. Hehe! Tonga vahiny ny tanàna. Efa hitako mialoha iny ka. Hehehehe! Mitonatonana tsy. Vao mahita aho dia efa mipararetra sahady kala nefa vao ny masoko fotsiny mibanjina azy. Aiza re izany e! Hehehe! Mangina be izany tanàna izany an! Marina tsy hampatahotra izy izany. Aza dia mahatsikaiky re ry Malala. Inona amin'izao izao no tokony hampatahotra an? Ny manodidina milamina tsara, ny rivotra madio ery, tena hoe kanto e! Sady hitanao ry vato amin'ny sisiny ry? Aiza koa izao izany ka? Eo ambadik'io hazo somary midoroboka kely io re ah! Aiza ary izany? Hay io manandrify ny varavarankely io? Dia maninona io izao ka? Eo re ny mianoka ny natiora rehefa somambisamby iny ny alina feno manana. Tena hoe kanto e! Andao tokoa hoe ho eny e! Mbola ho eny foana re fa aleo aloha mandroso ka! Tena reraka mafy ny aho aza e! Sady tena refona ihany koa. Humm, marina tokoa izany e! Andraso aloha sokafako ny trano e! Mandrosoa ary e! Tsy maintsy manadio ato kosa aloha vao afaka miaina. Tena mamofona be ato izany ka. Hmm. Efa ela tokoa no tsy nisy olona tato. Hmm. Ataovy etsy fotsiny ireny entana dia alamina avy eo e. Orléa. Fa inona izany mampijajirika anao eo fotsiny fa tsy apetraka le entana e? A? Oay, azafady. Ahoana hozy ialahy teo? Fa inona hoa no mahavariana an-dry a? Hatreny an'ilay nisotroantsika kafe teo ndry a, no efa hafahafa be foana. Fa inona mihitsy izany mahazo an-dry ity e, a? Marary e? Aa, fa tsy nahatsikaritra zavatra tokoa ve aloha ialahy teo e? Zavatra inona e? Sa le rangahy be mpivarotra kafe iny e? Humm, eny e! Tsy haiko fa ohatran'ny tsy nahazo aina mihitsy aho aho teo e! Izy amin'izany mivandravandra sy mandinika be izany foana. Eh! Ndry mihitsy angamba tsy zatra mahita olona aty ambanivohitra ka! Ekena hoe misavoritaka be sy hafahafa ny paoziny saingy tsy tokony misy hampihanahana e! E! Dia inona ilay nahazo anao teo indray ka? Sa nahita lolo? An! Maninona tsy tsara hoe ry Max a? Angaha misy lolo aty? Eny e! Malaza ho misy matotoa sy tsy tia vahiny hono ity tanàna ity raha ny resak'i Dada tany amin'ny mariazintsika iny e! Fa eny e! Mety tsao ihany izany ka! Sady tsy mitombina koa ny fisian'izany e! Rehefa maty aho dia maty amiko. Aa! Tena aleo mody izao dia izao ihany raha tena misy an'izany ka! Oadray! Fa ze resaka tsy hay lalany rehetra zao koa ve no atao hampatahotra anao e? Tonga de tifiriko amin'ity piletako ity zany lolo misary adala zany Hitanao ty? Aza de be vazivazy ratsy koa re ry Max a! Mama a! Ohatry e! Ô ry Léa a! Ahoana mihitsy e? Sary teo amin'ny rindrina anie io latsaka io e! Sady ndry ihany amin'io no nandona azy teo fa tsy hoe latsaka ho azy akory. Toa sao mba ho fatifatin'ny fahataitairana fotsiny eo ndry ity ka! Tena marina e! Tena mangovitra be ary Max a! Tena marina e! Tena matahotra aho. Andre kay ko! Fa toa mangovitra be mihitsy ianao e! Aa! Mipetraha mihitsy aloha ndry eto ka! Haingana, ambia aty! Max a! Tsy hitanao ve iny zavatra teo iny e? Tena tsy hitanao? Taitra loatra aho dia voadonako ilay cadre teo amin'ny rindrina. Matahotra aho ka! Hanomboka indray ndry a! Max a! Tss! Maka aina e! Taitaitra fotsiny ndry! Tss! Hamaivaninao mihitsy anie izany ry Max e! Satria tsy ianao no nahita azy teo moko. Nahita an'iza sa nahita inona? Angatra sa lolo sa matotoa? He! Tsy nahapaoziko mihitsy koa aloha hoe ndry no rain-tetaka toy izao e! Renin-tetaka kay moa! Ianao ity an! Eny ary e, aleo ekena hoe izay izany ko. Lux! Lux a! Ohatry toa misy anarako voatonontonona anie izany e! Tena tsy haiko koa hoe avy aiza amin'ireto mpianatra be dia be ireto izany. Lux! Lux a! Za ihany anie e! Tsy maheno mihitsy kosa ve kia? Dry. Ka tsy ifanomezan-tsiny ange akia ry Christiana e! Hitanao amin'izao ko! Fa misy inona aloha e? Ary aleo aloha tsika miala eto aloha ka! Izay. Eto mba malomaloka no tsy dia mahoraka ko! Ka ahoana? Salama tsara ve ndry e? Salama ka! Dia tsy mba misy oroka kosa ve kia? Fa ahoana aloha ity fitokonana ity e? Marina tsy ho raharaha be. Ahoana amin'ny ahoana moa fa dia miandry ny rariny eto e! Tsy misy azo ataoko. Za koa tsy te hisakorikory koa fa hody ako. Ary toa tsy rototra akory ity elah. Ka inona anefa ny azoko atao eo e? Mivavaka hatrany no ataoko mba tsy hisy fiantraikany be amin'ny fianarako ka. Indrindra moa ity fanomanana ny boky ity. Hafa mihitsy ity elah ity ka! Eny e! Fa aiza tokoa aloha elah io izao e? Ohatra e! Andeha hody aho ako! Inona no ataoko eto? Andao lesy mba hitsangatsangana kely a! Mila maka aina anie aho ry Malala e! Misy zavatra tsy mampandry ny saiko mihitsy. Fa misy inona e? Afaka manampy an'lah anie izaho e! Eo, lazao haingana. Ee, aleo mihitsy aloha mba hody kely ka. Eny ary. Za koa izany andeha hody miaraka aminao raha izany. Dia hanao inona any nefa ndry ity ka? Sao hanahirana ko. Fa hanahirana amin'iza? Ary andao handeha fa maika haka aina ka! Kristy a! Eh! Andao handeha hoa! Matsina hoy izy, matsina, matsina. Eka ozy, eh eh, dia hitombo hery ny mpanomponao. Hum. Mitaky sorona ny masina. Foha, foha. Asehoy ny lalana. Asehoy. Ry lahy totombintana ireto. Mety tsara ka. Eh! Hum. Izany hoe tokony vitaina afaka roa herinandro eo eo izany. Oviana tokoa moa izany no maizim-bolana e? Aa! Hay mbola misy 17 andro be izao! Vita tsara ny paikady rehetra mandritra an'izay! Efatr'andro lasa izay no tsy azo antso mihitsy ry zokilahy. Fa misy inona ary any? Sady tsy niteny akory hoe tonga sa ahoana fa dia tsy nahenoam-baovao mihitsy. Ny alina ilay nandehanana iny ihany izao no mba niantso fa tsy nahazo. Dia izay ihany. Roa andro aho izay dia ohatran'ny nanofy hafahafa be momba azy ireo foana. Tena mahagaga mihitsy fa tsy mba mpanonofy ohatr'izany aho. Eh eh. Ary aleo aloha matory mba maka aina amin'izay. Efa miha-mandroso koa ity ny alina. Rehefa avy eo koa mbola hifoha. Oadray. Fa iza koa ary izany miantso izany e? Huh. Ary tena saro-pisaina fa i Max ity. Allô? Fa ahoana lesy e? Zao kosa ve lesy nareo vao mba miantso? Ka ahoana? Ahoana ny rivotra vaovao ao? Salama aloha elah e, tonga dia tototra be kosa nama a! Oay! Azafady lesy a! Tena salama ka! Fa reradreraka kely fotsiny. Tena grave be lesy a! Tsisy réseau mihitsy aty. Raha mba fantatr'elah moa izao hoe aiza io? Ka aiza moa ny alalako raha tsy misy mampahafantatra ahy e? Sa any an-tendrombohitra? Aty amin'ny trano fisainana lesy a! Fa ahoana tokoa aloha izany fitokonana eny Ankatso izany e? Io izy io e! Tsy misy azo atao fa dia ankinina amin'ilay mpandahatra ilay izy e! Marina izany Ralix a! Tena grave tokoa aloha ity fitiavanareo vavaka ity e! Ka io lesy no hozatry ny fiainana amiko aloha a! Aiza fa tsy vola ve? Fa zao tokoa lesy a! Mba ho eto am-bavaka tokoa lesy fa le ato anie ka tena mi-delire sy miantso vonjy foana isak'alina e! Fa maninona hono? Ary aiza tokoa moa no misy anareo teo? Aty Amapikony e! Izany hoe tsy eo an-tampon-tanàna fa somary mihatakataka kely. Aty amin'le niasan'i dada taloha e! Fa mbola aty tokoa ve aloha ny renilahy? Ie, mbola any izy ka. Eny tokoa aloha izy. Allô? Allô? Ohatry. Tena lany fahana angamba. Ary mba nanao ahoana tokoa ary neny any e? Dieny efa ela ihany aho tsy naheno azy e. Ary ity hoe le miantso vonjeo foana. Tena mety efa matetika angamba matory Max no mila vavaka e. Ary ity grevy ity e. Tena raharaha ihany aloha e. Tokony mba jeren'ny fanjakana ihany koa ange ny mahakasika an'ity vatsim-pianarana tsy voaloa lava ity e. Lasa misy fiantraikany amin'ny fianarana ilay izy. Ary aloha mivavaka ho an'izay rehetra izay aloha vao matory ka. Chérie a! Tsy aleo ve hoa mba mivoaboaka kely tsika androany e? Aiza kosa ve ki dia ato foana? Efa ho dimy andro androany izay no nahatongavantsika. Tena leo be aho chérie a! Tena marina e! Humm! Ah, ohatran'ny malaina be foana anie aho e! Ndry rahateo mbola tsy salama. Otri, fa iza no milaza aminao fa marary aho ka? Ka inona fotsiny ary no mampiteniteny anao isak'alina ka an? Tsy marary dia maninona? Ary toa mba tsy niteniteny tokoa aloha ndry tamin'ny alina e! Fa efa impiry hazavaina aminao ary fa manonofy ratsy fotsiny aho hoa! Dia izay! Hum. Eny ary e! Hum. Aleo rehefa mba misy masoandro vao mba handeha sady amin'izay koa mba efa milamilamina ny trano e! Ohatra e! Iza koa no mba handodona aty amintsika? Hum! Mandehana aloha izany jereo fa tsy mbola te hiala eto am-pandriana eto mihitsy aho ka! Mahafaly ery mantsy izany ato anaty lamba ato izany ka! Eshi! Mandehana re fa lasa ihany izao olona izao ah! Eny indray ary ko! Vetivety ary e! Ok chérie. Hmm? Iza akia ny tao? Aha, tsy fantatro iny rangahy lehibe iny ka. Salobina rebareba sy mitondra tehana misy sary bibilava izy teo. Dia tsy nanontanianao ve hoe mitady an'iza na mitady inona? Mitady olona tokoa aloha izy e! Iza moa ty nolazainy teo e? Ehe! Tsy tsaroako sahady ary ko! Anarana hafahafa be koa anie ilay izy e! Mety diso adiresy fotsiny angambany. Aiza ny halalanao na olon-dratsy izany? Dia rangahy efa mitondra tehana iny koa ve ry Malala? Ka raha mpitsikilo nalefan-dalo na ohatrohatr'izany, aiza ny halalanao an'izany e? Tonga indray ianao ilay hanao izay hampitahotra ahy an! Sady ny eritreritrao mihitsy no efa lasa lavitra loatra. Ary mitsangàna amin'izay ka! Maika handamina an'ity trano ity aho. Jereo anie io masoandro io e! Efa miposaka be mihitsy, ianao nefa mbola eo ihany. Io matoky olona be fahatany io ihany no mahavoa anareo ka. Ataovy moka. Hum. Ary izany ihany fa ndeha hisasa. Ataovy haingana fa tsy ela dia vita. Efa miandry anao aho sisa ka. Ny ahy efa milamina daholo mantsy ko. Aza ela fotsiny an. Oay, fa ho aiza tokoa aloha tsika e? Misy renirano izay ary ambadiky ny tanàna ary ka. Any tsika ny handehandeha hampiaraka. Hay! Ary taiza no nahalalanao an'izany fa misy rano aty ka? Soika toa miaraka foana mantsy rehefa miantsena ko. Angaha moa dia manaraka azy alehako foana ry ka. Misy fotoana ary za irery mandeha mividy sigara any ivelany any ko. Sady sady za anefa mpiaraka an'i dada taty tamin'ny mbola kely e. Dia raha hoe ritra izany rano izany ka. Efa ela anie izany tamin'ny mbola kely izany e. Renirano ve ho ritra e? Hein? Lasa aloha fa atoandro be eto ihany ny andro. Jereo anie ny fanganohan'ilay rano tarafin'ny masoandro avy any ambony e. Maha te hitsoraka mihitsy. Humm, eny e. Mahafinaritra aloha ka. Mamerovero ery ny fofon'ireto zava-manodidina antsika ireto. Fa tsy misy tsara tahaka ny any amin'ny torapasika aloha raha samy hitsangantsangana e. Raha tamin'ny Mahajanga izao tsika efa nanao bain de soleil. Izay aloha dia marina e. Efa ela tsy nandehanana koa anie ity toerana ity ka zary mahamanina kokoa e. Fa mangina tokoa ity toerana ity ry Max an. Ohatran'ny hoe misy maso be dia be izany mitazana antsika. Sa ahoana hozy ianao? Za koa aza gaga ihany ko. Tena tony loatra. Ny rano tahaka izao nefa no tokony hoe betsaka no misangy azy. Sady teto rahateo no fanasan-damba fahiny e. Hay ve? Hum, eto nefa tsy misy na tamingan'olona iray aza. Mahagaga tokoa izany ko. Fa tsy misy fadifady tokoa ve aloha aty e? Tsara tandremana ihany mantsy na dia hoe tsy inoana aza ko. Henakisoa aloha no tokony tsy hoentina ety amin'ny moron-drano e. Fa eto koa aloha mba akao sary kely ah. Ka ho eto aty ary io appareil io e. Ity ary e. Aleo etsy. Ary mba alaivo tsara ka. Hum. Ao e jereko. Ohatry. Toa sary hafahafa indray anie no nalainao e. Za anie no nasiako nalainao fa tsy io sary vato io e. Fa vato ahoana ary? Ianao mihitsy no nalaiko teo ka. Eo e! Ohatry. Fa ahoana koa ary izany e? Tena ianao no azoko sary teo ka. Tena ianao mihitsy no nazoko sary teo vao nomeko anao iny. Jereo tsara dia avereno ka. Zay kosa ka. Ty indray ary e. Hum, ohatran'ny hafa mihitsy anie izany sary izany e. Sary tsara be io ka hafahafa ahoana indray ka. Max a! Jereo tsara fa tsy mitovy ny nalaina sy ny azo anie e! Ny ao aoriananao teo hafa, ity amin'ny sary ity nefa tena hafa mihitsy. Eny tokoa! Fa ahoana tokoa izao e? Eo hoe ndry indray mba alaiko. Aleo etsy amin'ny sisin-drano itsy indray hoe. Eo indray hoe jereko. Aza mihetsiketsika aloha ry Léa a! Aleo ampiana iray mihitsy aloha. Zay e! Zesta tsara. Oadray. Fa misy inona? Inona indray no hitanao ao? Haingana anie ndry e! Tena sara hafahafa koa ity azoko ity ato. Andriamanitro ô! Fa inona io anaty rano io? Aleo hoe somary alehibeazina kely jerena azy. Humm! Ohatry ny hoe sary tanan'olona izany. Aa! Tena tsy milamina ity toerana ity ry Max a! Aleo miala eto haingana. Eo ianao raha tsy handeha ka! Lasa aho! Ahoana tokoa ary izany e? Mahagaga tokoa ity fahanginana be ity e! Kay! Max a! Vonjeo haingana! Fa misy inona? Ry lanitra ô! Biby lava be io mamatotra ny tongotr'i Léa io. Aiza moa ilay basiko teo? Ito eto kay ka. Ary aleo tonga dia tifirina amin'ity basy ity. Eny! Ay! Max a! Tora Léa marina. Voakaikitr'ilay menarana teo amin'ny tongony. Léa! Léa! Léa hoa! Léa! Andraso aloha kisihana. Léa! Léa hoa! Tena mijinika be anie izany raha izany e! Andriamanitra ô! Fa iza izany e? Iza izany? Fa misy inona ary eto amin'ity toerana ity e? Ay! Misy mamelaka temaina. Ay! Marary be. Misehoa rangara mafy be fa aza manao adin'ny kanosy eo aho. Kay! Na misy mampianko kibay koa izany lohako izany. Manjavona daholo izay rehetra jeren'ny masoko. Fanina. Fanina. Io kosa eny fa miratra ny masony ka. Misaotra an'Andriamanitra. Aza mbola mihetsika mahery aloha se. Kay. Fa iza kay ianao? Ary aiza ny vadiko? An? Mitonia aloha e. Ataovy izay hahasalama. Fa hiarina ho aiza se e? Mbola marefo anie ny hetahanao izao e. Tsy maninona aho ka. Misy marary kely fotsiny lohako. Eo anie mba hareno azafady e. Ao ary e. Fa hono ary tovolahy, vahiny angaha ianao no eto? Eny e, nefa tsy dia hoe Vahiny loatra satria niasa taty dada taloha ary nanaraka azy foana aho matetika fony fahakeliko. Hay! Za tokoa aloha no Madame Nathalie e! Izay no fiantso ahy aty. Fa raha tsy mahadiso inona tokoa moa no ataonao aty? Indrindra ny nankanesanao teny Paris Masina. Ay, za indray no Max e. Manao vola tantely aty za sy ny vadiko dia mba te ho eny amoron-drano. Ary aiza tokoa izy e? A? Hay tokoa, efa nanontanianao teo izany. Fa azonao tantaraina fohifohy amiko ve ny zavatra nitranga mialohan'ny tsy nahatsiarovanao tena? Eny ary. Zay ny zavatra nahazo anay tany. Fa tena tsy nahita olona ankoatra ahy tokoa ve ianao e? Hum? Tena mba henjana koa izany an! Tsy nisy afa-tsy ianao niteny ka. Tena mety hikaky indray ny ao ambadik'izao. Ka tsy maintsy atao faran'izay haingana ny fikarohana fa sao ka ho tara loatra. Ity rahateo mbola tena mihataka ny renivohitry ny tanàna ka tena tsisy mpitandro filaminana. Nanao ahoana ary ve izany vadiko izany a? Mbola velona sa efa maty a? Mampalahelo ahy ity tovolahy ity. Fitsangatsanganana no naleha taty kinanjo izao no azo. Léa! Diso toerana tanteraka. Milamina aloha se ry Monsieur Max a! Inona moa no tokony hampilamina an'izao ry Madame Nathalie a? Ataovy aminao ny eto toerako e! Eny e! Azoko tsara, saingy raha mikoropaka koa anie tsy hahavita zavatra mihitsy e! Izay no ilazako hoe mila tony tsara. Eny e! Marina tokoa aloha izany teninao izany. Fa firy andro tokoa aloha izany izany teto e? An? Telo andro lasa izay se no tsy nahatsiaro tena ary tena efa nampanahy ahy mihitsy satria mafy ihany ny dona nahazo ny lohany se. Kely ihany ny finoako saingy ankinina amin'Andriamanitra daholo izany. Hay, efa ela tokoa. Talata izany androany raha azoko tsara. Ary hitanao angaha ny kitapoko azafady? Toa nentiko eo tokoa fa andraso aloha alaiko. Tokony hiantsa an'i Dada aloha aho sao mba afaka midina aty izy. Hay moa ka efa lasa any Toamasina izy. Dia iza izany afaka mba manampy ahy? Ny any am-piasana ve? Dia ahoana? Tsy aleo ve manketsy an-tanàna dia maka polisy na zandarma ao e? Hay, tena tena aleo rangahy Ralix no antsoina sa tsy mianatra lery amin'izao grevy izao. Tena aleo izay ny atao ka. Ty ary e! Ty ihany koa ilay fakan-tsary noresahanao. Hitako latsaka teny an-toerana mantsy dia noentiko. Ah, oay, tena izy tokoa ity. Tena misaotra betsaka anao ry Madame Nathalie a. Ary andraso aloha antsoiko an'izay ilay namako. He, tena lany fahana tokoa kay ity. Normal kosa izany ka! Telo andro anie hoa ianao no tsy nahatsiaro tena e! Soa ihany aza fa mba nitovy chargeur tamin'ny telefaoniko ity an'se ity. Oay tokoa. Tokony mbola misy carte maromaro tokoa ao anaty kitapoko ao fa andraso e. Hum, hita eny ka. Avelako aloha ianao fa handeha hikarakara sakafo maraina aho e. Vao nifoha mihitsy aho io mantsy. Eny re a. Mamerina fisaorana hatrany re tompoko ô. Misaotra foana kosa ve? Adidy amin'ny maha olombelona ihany ne no nataoko e, indrindra moa amin'ny maha kristianina. Izay ary aloha e! Andao ary e! Ary aleo aloha miantso amin'izay. Allô! Ramax ihany lesy ity ah! Tsy mahalala angaha mbola miantso namana ihany kalakely ity he! Ary aleo andefasana iraka avy hatrany ahitany an'izany he he! Ary aleo aloha omena sakafo indray kalakely ity fa sao dia ho faty mialohan'ny fotoana eto ka! Sady efa vita fati-drà masina sahady rehefa avy nikaikery ilay menarana iny he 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 he! Misy feo mikakakaka be izany any ambadika any izany. Ampio re ary Tompo ô. Izany fa manantona ny varavarana. Mangovitra be aho. Ny tanako sy ny tongotro koa dia mifatotra daholo. Iza loatra ary ity olona ity e? Ny mahagaga ahy dia Esoriny fotsiny ny fatorako dia avelana misakafo ihany aho. Fa nahoana ary sa sa kosa ho aondrany? Arabaina ary kala kely ah. Efa trindrin-daona ery izay kala kely hihinana ny sakafon-dratondraka e. Etsy aloha vahako ny tanana dia manara-po tsara amin'izay e. Zay e. Ary ho ano amin'izay ary e! Fa inona mihitsy no tadiavinao amiko e? Maninona raha tonga dia vonoina fa tsy mbola hidiana sy gejaina tahaka izao ary mbola omenao hanina ihany koa? Ho avy izany fa aza maika e! Ary tsy misy mahafaka anao eto anatrehan'ny mason'izany! Maninona? Fa iza ianao no mieritreritra ny tsy ho tratra amin'izao ka? Tsy fantatrao angaha fa. Izaho ve? Tsy mbola misy olombelona naharesy ahy zany kala! Za natao hoe kiaky ratondraka aminy an! Manaiky ahy daholo ny mponina rehetra. Ny vadinao aza efa nahita faisana. Max. Nanao ahoana tokoa ary Max izay e? Mba efa nikaroka ahy ve sa sanatria efa nialoha lalana any ankoatra? Tsy mahateny ô! Mbola aiza re izany e? Fa nanao inona anao nefa aho e? Mifona re aho e! Mifona? Tsy misy ry anona Ie tsy misy He! Fa iny tahaka anao izao mihitsy no nanimbazimba ny fananako, nanao amboletra ny taniko. Ka tsy izaho kosa anie no. Tsy mihitsy ry reto domitany ity a! Tsisy! Mba matahora an'Andriamanitra re tompoko ô! Mangina eo ty vava e! Rehefa tsy hihinana dia aleo fatorana ihany ity tanana ary mbola ampiako tampom-bava ohatr'izao. Zay fa lasa! Sarotra be akia izany a! Tena tsy mety fa miala tsiny aho. Sao dia heverinao fitsangatsangana ary no atao any e? Ady anie akia ny atao any hoa e! Fantatro tsara ka. Efa nazavan'lah teo anie izany e! Fa za andeha foana. Eny ary e! Gaiza ary ny frais e! Tsy stage ange ny atao any ka hoe hisy assurance e! Tsy te hahita hoe ndry indray no hifampitedavana any. Hum, tsy hisy an'izany re a! Za koa anie mba nanao haiady ihany e. Raha ny frais indray milamina ka. Hoentiko ny fiaran'i dada sady tsy mataho-dalana iny. Fa mihevitra moa ianao fa vitan'i daka sy totondrony any e? Ie! Ka raha tsy azo ary ny fiara, sady inona no motif ialana any aminareo? Andainga? Dia ny fiarako no entina ko. Sady avelan'i dada foana re aho fa aza mivaky loha amin'izany ianao a. Hitondra fotsiny sa tsia e? Hitako koa anie ny lalana e. Bon. Dia alaivo any an-trano ary aho rahampitso amin'ny efatr'ora e. Sady izay koa aloha fa maika hanoman-javatra aho e. Mba zay ahay. Mazotoa ary elah e. Zay fa rahampitso a. Fa maninona koa ary ity fiara ity e? Fa efa mpanao ohatr'izao nga izy ity? Oh! Za aza mba zendana ihany. Hum, aleo hoe jereko vetivety e. Tara eto ihany tsika mantsy raha izao. Tena raharaha koa ity mahazo ity ka. Kely ihany ny finoako fa tsy maintsy manampy azy aho mba ho fialana nenina. Mpitandro filaminana aza nandraingiraingiko mbola ry zareo ihany no alaina. Tsy miova mihitsy izany kako fa dia ny hamaly faty ihany ny ao an-tsainy nefa olona tsy maninona azy akory. Efa lasa adala ilay rangahy iny. Ny mahagaga koa nefa dia ity tanàna misy azy izay tsy hita akory raha vao mitady hevitra ny hanafay azy. Hay vita sahady! Ka inona hono ny olany tao? Ah, niala le bougie teo dia izay no tsy nahavela azy ka. Hum, lasa tsika ary e. Ka andao ary e! Ho hariva any ihany tsika androany fa efa mitatao vovonana mantsy izao. Ah, tsy ela iny ka, tsika anie mandeha fiara e. Andry akaiko, toa midonaka be anie izany motera izany e! Misy inona indray ary? Ka ahoana? Tena efa nanomboka sahady ity ny famelezan-dRatondraka. Tsisy fika ity e! Ka andao hody izany ry inspecteur a! Ah! Fa taiza nalalao an'izany nefa mbola tsy niteneniko akory nge izany e! Ilay carte-nao mipetraka ao amin'ny devant ao ka! Hay tokoa moa! Fa afaka mba atoronao ahy ve ny misy an'ilay rangahy mpilalao ody? Teny amin'ny fokontany aho mantsy teo nefa Tsy nolazainao ahy akory hoe aiza izany. Ikaky raha tondraka moa? Izay mihitsy ilay nolazaina teo hoe efa manomboka. Hay tany ianao teo? Aleo re rehefa tonga ilay namanao dia ho entina any nareo e. Ary andao aloha hividy sakafo etsy fa tsika toa tsy nahandro akory. Tena grave indray izany nahazo an-dry Max izany ka. Ohatry ary iza koa hoa ary izany mandondona amin'ity andro efa amin'ny valo alina izany e? Hum, aleo hoe jerena. Toa tsy misy olona akory ariko. Aleo hijerena any ambadika any. Toa tsy misy koa aty. Fa ahoana ary izany? Aleo miditra fa tena mangatsiaka be ka. Sady mandrivotra be koa ny andro aty ivelany aty izany. Ah, Andriamanitra ô! Fa inona iny zavatra niditra tao an-trano iny? Dia ahoana? Hiditra sa hihazo ho azo eto? Ah, ohatran'ny tsy olona aloha e. Toa zavatra mandady izany ilay izy teo. Eto koa tsisy zavatra azo iarovan-tena. Andraso, ty eny misy angady ka. Aleo manatona tsimoramora. Ry lanitra ô, fa toa biby lava be iny tamin'ny manantona ahy iny. Aleo entiko hivoaka aty aloha. Iny fa manantona. Avy hatrany dia tsatohako amin'ity vao mitady hanaikitra ahy eo. Tena vaventy be nge izy izany e! Andriamanitra o! Arovy aho! Iny ary tatazo e! Zay va voa! Ohatra e! Toa levona! Nankaiza? Fa inona iny? Devoly? Hum, dia tsy nanaiky mihitsy mantsy ndry raha tsy nandeha. Ka efa niteny kosa anie aho e! Tena mahavariana ihany ny fahasahianao ity ka. Efa lazaina fa mafy be ny aty ka mbola mandeha ihany. Ka ahoana? Tsy matahotra? Matahotra ve aho dia mbola handeha ihany e? Matoa aho mandeha dia tsy izay. Sady efa nitondra an'ito aho. Ohatra e! Dia atao inona izao iny tanam-boky voky kely iny ka? Fiarovana re ity ry Malala a! Ohatran'ny amin'ireny film ireny ihany io. Toy ny fampiasa rehefa misy fanahy ratsy na ireny lolo ireny. Ohatra. Ka tsy ny filanjana an'iny akory no midika fa voaro ny olona iray ry Kristiana a! Ny fatokisana sy ny fanompoana an'Andriamanitra amin-tahotra azy no mitondra an'iny. Eshii! Elah ve moa tsy hiteny foana e? Ka marina izany ko! Raha indry ngamba ny niaina tahaka ny nahazo ahy alina, ngamba dia nitsitra maty teo no eo. Fa inona koa izao nahazo an'i Lahala ka? Ndao handeha fa tantaraiko anao eny an-dalana izany e. Ka ndao tokoa ary e! Ho entiko sa ho entin'i lahy ny fiara? Ento aloha dia avy eo indray ho entiko e! Aleo mba mifandimby koa. Ka andao ary e! Aleo tonga dia avantako eny amin'i Neny aloha ka. Gaga izao izy hoe tonga tsy nampilaza. Mbola lavitra angaha? Za tena efa reraka ka. Sahady koa ve e? Eny e, efa ao aloha ao ka. Izany hoe ajanoko atsy amin'ilay tany malalaka atsy aloha fa tsy tonga any ny fiara mantsy. Tsy masiaka be ve neninareo? Ohatran'ny matahotra aho. Fa nga tsy hoe tsy matahotra indray ka? An? Ka tsy mitovy kosa izany e! Enao ity raha handray an-tendrony? Tsotra be ohatran'ny dite tsy misy ronono re izy a! Ary aloha ajanony eto ny fiara. Somary mandeha tongotra kely tsika a! Tsy lavitra fa eo aloha kely eo ilay izy e! Tena mangina aty a! Sady ohatran'ny mijerijery izany daholo izay mahita. Ka olona tsy fahita any kosa ko tsy ho jereny tsara? Na izany kosa aza e! Hum, tonga tsika. Ody e! Ody ô! Aiza izay olona e? Oay, Lux marina, tonga oviana? Ny arahaba moa tsy vita akoriko. Salama ve? Manao ahoana nareo aty? Hay tokoa moko, azafady re anaka a! Salama tsara ka! Ary nitondra namana kay ianao a? Iza moa? Christiana tompoko. Aleo aloha izay handroso e! Tena valaka be ko! Oadray! Raha Lix marina dia ahoana lesy a? Fa inona ny ataon'i lahy ty e? An? Marx marina! Fa inona koa no ataon'i lahy ato ka? An? Dranay ange ato e! Ha! Dia ohatran'ny hoe nareo roalahy irery ny ato. Fankafantatra angaha nareo? Ie, izy ilay namako nolazaiko fa ho avy anio ka. Sady miaraka amin'ny anjely kely kay a! Moramora kely lesy a! Avy eo miresaka tsara fa aleo aloha tsika hivavaka e! Tena mba raharaha koa ange izany nahazo anareo izany e! Tena henjana hoa. Tairo lesy mba ampio a! Ny vadiko efa dimy andro tsy hita ity izao no tena mampanahy be ahy. Mitondra ny zanakay anie lesy izy iny e! Calme aloha lahy e! Misaina tsara aloha tsika dia mivavaka. Ka na izany ary e! Aleo aloha mivavaka tsika izao dia rahariva mijery an'ilay toerana. Resahany neny hitarika antsika dia mila carte mobile iray koa tsika a! Eny ary e! Tena misaotra betsaka lesy a! Mba henjana koa ity fiovan'ny toetr'andro ity ka! Ka handeha ihany sa tsia e? Ato tsy misy na tamingana elo iray ary. Max a! Mitondrà ihany jiro fanao am-paosy fa tena ilaina a! Efa milamina raha ny amin'izany ka! Ahoana? Hitondra basy aho? Ento ihany fa mety ilaina izany ka! Ary Christiana ve vonona tsara aloha e? An? Toa ohatran'ny mangina be mantsy ianao ko. Ao tsara ka! Aza manahy fa efa niomana tsara tamin'ny vavaka isika teo e! Hum, tsara izany. Ka andao ary tarito ny lalana ry neny e! Lasa tsika ary e! Fa aiza ilay olona avy eto an-tanàna nalainareo? Io aoriana io izy re e! Andao handeha. Zay fa manatona ny hazanao ry masina. Hitety ny herinareo e! Ry aloha ry le trano, somary be lobolobo fa mailo ihany a! Ka ahoana ry Lix a? An? Ah, ka zao ary no atao e! Dia samy manatanteraka ny azy fotsiny rehefa mahazo toromarika. Ay, mety izany e! Ny hanahirana kely zao dia ity orana tsy ankijanona ity ka. Aleo omena tompy rehefa samy mahazo ny toerany avy e. He! Ko satria moa nareo zany nitady raharaha rahateo dia hahita tokoa e! Ary aleo alefako le bibilava ato. Masiaka tokoa mantsy izy ato fa tsy nahavita ny iraka natao taminy teo a! Ahitinareo e! Aa! Iny fa manome toromarika Lix. Andao ry Chris fa efa manome signal anie Lix e. Ok, ndao ary e! Aiza moa le rano avy nohamasinina teo? Andriamanitra ô! Oay! Fa ino ity manakan-dalana ity? Ao ianao hitifirako azy haingana e! Ohatra e! Tsy mety mipoaka koa anie ity basy ity e! Aza manantona ianao aloha ry Chris a! Aiza moa ilay rano tany aminao teo e? Aleo avy tonga dia efa fasako amin'ity rano ity ialahy ry ilay bibilava tsy vanona ity a! Inona ialahy? Oadray! Fa lasa aiza? Oay! Eny an-torana koa ity ra Christina. Krisy a! Krisy a! Oadray! Tena tsy vita moramora kosa izao fa ataoko mahazo ialahy ry le kiaky tsy vanona a! Kay! Misy manakena fotsy fotsy eo. Tany e! Aiza! Fa inona koa ary ity nataon'i Mila e? Dia izaho izany sisa no hiatrika irery eto? Aa, tsy reraka, tsy irery aho. Aleo aloha mivavaka sady mandroso e. Ry Tompo mahery avo indrindra ô, mila ny fanampianao ity mpanomponao. Iny eny misy anankiray tamindray hein! Elah zany no miseho mahery indrindra ny saha ah! Ho avy tsy ho ela amin'lah koa ny anjaran'lah ry laikely a! Ie! Tsy misy maizina maharesy ny mazava izany e! Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ilay Zanak'Andriamanitra. Iny ary nen'lah fa ela be zany e! Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ilay Zanak'Andriamanitra. Rava ny asan'ny devoly sy ny satana rehetra. Ary ianao sady mibantana ihany. Ohatra e! Toa tsy mety latsaka. Andraso aloha haka an'ilay moara aika. Iny fa lasa nandositra. Ary andraso avy dia efa fazako any aminy ity rano voasiny ity. Hay! Maya! Hay! Hay! Izay fa tony ny rivotra sy ny orana. Andriamanitra ô! Mirehitra ny trano. Andraso. I Léa. Aiza no misy azy? Ry aloha ry misy varavarana menamena. Aleo tonga dia miditra fa ohatran'ny tsy mihidy izy izany. Oay! Tena i Léa io mitsirara be ambony tsihy io. Aleo tonga dia bataina iny ianà rangahy fa manomboka midonaka be ny ato a. Tena misaotra ry reto a! Saiky maty aho raha tsy tonga nareo. Tena mankasitraka be dia be lesy Ralix a! Raha tsy teo ialahy a, angamba efa razana tahaka izay. Aa ka! Andriamanitra no tokony homem-boninahitra fa fitaovana fotsiny aho e! Fa tena rava tokoa moa izany ny momba an-dRatondra ka! Efa niezaka namonjy azy ihany aho fa haingana loatra ny fitaran'ny afo e! Ary le mafy be koa toa tsy miteny mihitsy e! Hum, aza mba manadrohadro ry Lux a! Ny tanako ary ity tena mbola marary ahy. Ka azafady ary e! Ka ka ahoana ry izy roa? Hody sa mbola hanohy ny volan-tantely nareo roa? Aleo angamba lesy mankany Mahajanga ka. Any izao no mety a! Sa ahoana akia chérie? Eny ho'ako. Aleo mody ka. Sady tsy te hahita loza manaraka intsony aho. Eny e! Ny mety dia manankina ny fiainana amin'Andriamanitra hatrany e! Tsy ny toerana akory no maninona fa raha miray amin'ny Tompo foana dia tsy hisy haninona akory anie e! Tena marina tokoa lesy izany e! Hafa mihitsy ny miaraka aminy a! Tsapako tamin'ilay vavaka omaly atoandro izany. Ny anay sy Christiana aloha dia alefanay mialoha vola tantely indray e! Eshi! Vola tantely! Tantara nosoratan'i Mamitiana Jeremia.